Maro koa ny olo-maventy, reo ray aman-dreny bedabe koa manakana sady manohitra, indrindra fa reo mpitondra fanjakana reo. Maninona nareo mamotiky ny hoavinay tanora ohatran'io? Efa impiry nareo zay nitady solution momba an'ity Madagasikara ty fa tsy nahita solution nareo satria nareo fa voky ary efa tsy te hitady solution tsony. Avelao izay tanora hitady solution ho an'ny firenena. Raha mahita programme zay hamonjena ny vahoaka, mahita solution zay hanavotana an'ity firenena ty, aza sakanana ohatran'io. Ary aza elingelenina. Dia nareo ray aman-dreny be reo avao koa no matetika ampiasain'ny devoly koa nareo manakana ty programme ty. Oh tsy ekena e, tsy ekena e, tsy ekena. Maninona no potehinareo ohatran'io ny hoavinay tanora? Maninona no simbainareo ny hoavinay? Nareo ange efa hody e. Efa tsy raha hipetraka eto mandrakizay nareo satria efa ela, fa firy taona nareo zao? Fa antitra, efa miandry lavaka, miandry cercueil. Zany hoe efa hody nareo io, andeha hody. Mba mivavaha mba ho any an-danitra, ho any amin'ny paradisa, mba tsy ho any amin'ny helo, satria ratsy fanahy. Ka nareo efa ho faty indray, olo efa ho maty rapitso indray mitabataba. Maninona zahay no sabotena ohatran'io? Ny ho avinay tanora, ny ho avin'ny zandrinay, ny ho avin'ireo taranaka fara aman-dimby. Tsindrovinareo ray aman-dreny, aza sakanana ohatran'io zahay. Raha misy programa lehibe ataonay hanavotana ny firenena dia omeo lalana fa aza elingelenina, aza sakanana, aza sabotena ny ho avinay. Satria nareo fa maro raha laninareo, maro raha fa nihaninareo. Dia efa te hi-saboter anay indray izany raha ataonareo hoe hisompatra ny ho avinay indray. Fa aza sakanana ohatran'io re zahay tompoko fa omeo lalana zahay. Avelao zahay hitady solution koa mikasika an'izao firenena izao hanavotana an'i Madagasikara. Fa eto am-pelatanako avokoa ny vahaolana rehetra amin'izao fotoana izao ary azoko antoka fa hiova ny tantaran'i Madagasikara atsy ho atsy. Ka izay mahatonga zaho resy lahatra amin'izao fanjakam-pisorona, fanjakan'i Jesosy, projet avy any an-danitra izao. Ka raha faly amin'izao koa ianao an, dia misaora an'Andriamanitra ary tena mifalia fa tena lehibe, avo ny lanitra ka tsy takatra, lalina ny tany ka tsy hita faritra, misaotra tompoko, mankasitraka.